Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharany iarana fiangonana Refi Androndrakely. Omena voninahitra ny tompandriamanitra. Mbola misaotra azy hatrany hatrany foana isika satria zava-dehibe izao fahavelomana nomeny antsika izao. Ary mbola zava-dehibe ihany koa izao fahafahana mandre ny hafatra entinay toy izao. Azavaiko aminareo izay mahita sy mandre androany fa miasa amin'ny alalan'ny mpanompony io Andriamanitra izay ambarako aminareo io. Ary rehefa fanao ny hatramin'ny taloha mihitsy ny toy zany, ary ny mampahery mbola manao an'izany izy hatramin'izao vaninandro misy antsika izao. Zany no antony mahatonga miteny hoe misaoran'Andriamanitra ianao no zao fahafahana ahafahanao mandre ny hafatra entinay amin'ity androany ity. Ame ohatra aho entiko milaza aminareo fa miasa amin'ny alalan'ny mpanompony tokoa ny tompandriamanitra, ary miasa amin'ny alalan'ny teny zay toriana tahako zao izy. Ohatra voalohany, raha nanafaka ny zanak'Israely mba tsy ho andevozy ny Egyptiana intsony ny tompandriamanitra tsy to, dia ny ampiasa olona izy tam'izany. Tsy isy tenany no nitsirorika avy any an-danitra tonga tao Egypte, tao amin'ireny votrin'ny Egyptianina. Na dia efa lobava izy hoe ka efa nidinao zao, fa niantso olona izy, ary tamin'izao fotoana zany niantso Mosesy izy ho fitaovana eo an-tanany mba ahafahany manatanteraka ny programany dia ny famonjena ny zanak'Israely tsy ho andevoziny Egyptianina intsony. Andao ke vakitsika ny voasoratra ato amin'ny Exodosy 3 hoe, dia notsarika ny voasoratra eo amin'ny 17. Ary o Jehova, efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay ny Egypta, ary efa reko fitarainany noho natao mpiampiasa azy. Eny fantatro ny alahelony, dia efa nidinao zao amonjy azy amin'ny tany Egyptianina, ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany zany ho any amin'izay tany sosy malalaka, dia any amin'izay tany tondra dronotsy tantely, any amin'ny tany ny Kananita sy ny Etita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Evita ary ny Jebosita. 10, koa avy ankehitriny ianao irako ho any amin'ny Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egypta. Zany hoe rehefa avy nilaza tamin'ny Mosesy Andriamanitra mikasy eny amin'ny zavatra hitany sy tsapany ary reny mikasy eny amin'ny zanak'Israely, rehefa avy nilaza ny programan'Andriamanitra hoe anafaka ny zanak'Israely tsy ho andevozy Egyptianina intsony, dia nitodika tany Mosesy izy, dia natsony Mosesy hoe avy aty ianao irako anafaka ny zanak'Israely, hitondra ny zanak'Israely ho any amin'ilay tany zay olazaiko anao fa olovany zanak'Israely zany. Zay no antony mahatonga miteny hoe miasa amin'ny alalan'ny mpanompony sy amin'ny alalan'ny teny entin'ny mpanompony io Andriamanitra io hatramin'izay ary mbola mandraka ankehitriny. Ohatra faharoa ihany koa, taona maro taty aoriana dia nanapa-kevitra Andriamanitra fa hitsara ny Amalekita. Zany hoe hamaly ny zavatra ratsy nataon'ny Amalekita tamin'ireo zanak'Israely tamin'izany fotoana zany. Araka ny voalaza amin'ny Baiboly mantsy, raha niala tany Egypta ireo zanak'Israely hitododo ho any amin'ilay tany nolazain'Andriamanitra hoe omena azy ho lovana, dia nosakanany ny Amalekita teny am-pandehanana. Tsy nahafaly an'Andriamanitra mihitsy anefa zany fihetsika nataon'ny Amalekita izany. Dia zay no antony natonga an'Andriamanitra nanapa-kevitra hoe ho valiko ny nataon'ny Amalekita, ho tsaraiko izy no reo sakatsakana nataony tamin'ireo zanak'Israely. Dia inona ho ianao no nataony? Tsy hoe direct avy any an-danitra ny zavatra nalatsaka Andriamanitra mba ho fitsarana ny Amalekita, na hoe ho famaizana ny Amalekita, na hoe ho famalina ny ratsy nataony, fa niantso ny olona anankiray izy, niantso an'i Saoly izy tamin'izany fotoana zany, ary nosorany mihitsy io Saoly mba ahafahany Saoly
mamita ny misiony arak'izay nandran'Andriamanitra azy. Antoka vakitsika ny voalaza atao amin'ny Samuel voalohany toko fa 10 toko fa 12 enonge voasoratra 2 voalohany ka hatramin'ny 7. Aro Samuel tamin'ny Saoly, Jehova nanirakay anosotra anao ho mpanjaka n'Israely olony. Ko ankehitriny mianono teny Jehova ianao, izao no lazain'i Jehova tompony maro, ho valiko izay nataon'ny Amalekita tamin'ny Israely dia ny nanotrehany azy tany an-dalana fony izy niakatra avy tany Egypta. Ko mandeha ihany ankehitriny ka mameleza ny Amalekita ary aringano izay rehetra mety ho azy ka sina miangana, fa vonoy avokoa na lahy na vavy, na ankizy madinika na zaza minono, na omby na ondry amanosy na rameva na biriky. Mazava ny voasoratra ho fanatanteran'Andriamanitra ny programany dia niantso olona izy, niantso an'i Saoly izy, ary nosorany io olona io na io Saoly io mba ho fitaovany eo an-tanany mba ho tanteraka ny fitsaran'Andriamanitra ny Amalekita na ny famalian'Andriamanitra ny Amalekita no ny sakatsakana nataony tamin'ny zanak'Israely. Ohatra fahatelo ihany koa, mialohan'ny niakaran'i Jesosy Kristy ho any an-danitra dia niona tamin'ireo mpianatra Jesosy Kristy, ary tamin'izany no naniraka reto mpianatra Jesosy, reto apôstôly hoe mandeha ihany ianareo mitorio ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra, torio ny amiko sy ny fanavotana izay efa nataoko ho any zanak'olombelona tombony azy fijaliana, omeko fahefana ihany koa ianareo sy tranony marary afon'ny olona zay voafatry ny demonia. De rehefa vitany Jesosy zay afatrafatry zay de lasa izy niakatra ho any an-danitra. Fa reto mpianatra, reto apôstôly kosa de nandeha nanao arak'izay nandrany Jesosy azy arabaky teny, nandeha nitety tanàna, nandeha nitety vohitra, nandeha nitety toerana marobe ka nitory ny filazantsara, nanambara tamin'ny olona ny amin'ny Jesosy Kristy zay mpamonjy an'ity zao tontolo zao ty hoe maty de nalevina ary nitsangana tamin'ny maty, ary zany fitoriana ny filazantsara nataon'ireo apôstôly reo zany dia narany vavaka sy famoana demonia. De inona ho ianao voasoratra? Ny tompo mihitsy no niara niasa tamin'ireo apôstôly ka nanamarina ny teny tamin'ny alalany famantarana sy fakakana zay nomba andreto apôstôly. Maty toko fa 9 andiny fa 7 sy 20 vakitsika. Ary Jesosy tompo rehefa niteny taminy dia napiakarina ho any an-danitra ka nipetraka teo ankavanan'Andriamanitra. Fa izy ireo kosa, ireo apôstôly zany dia lasa ka nitory-teny tontolo eny, ary ny tompo niara niasa taminy ka nanamarina teny tamin'ny famantarana zay nomba azy. Mbola nanamafy zany zay tantara zay fa miara-miasa amin'ny mpanompony Andriamanitra ary miasa amin'ny alalany teny zay torian'ny mpanompony ihany koa ny tompo Andriamanitra. Ka tiako ambara aminareo zany raha nanome an'izay ohatra telo zay ny tenako de izao, ny mba inonareo fa amin'ny alalan'izao afatra entiko ho anareo androany zao de hiasa amonjy anasitrana anafaka anareo ny tompo Andriamanitra, ary asa hitondra fahasoavana be ho anareo ihany koa ny tompo Andriamanitra. Tsy zany mantsy fa efa fanaon'Andriamanitra hatramin'ny taloha ny miara-miasa amin'ny mpanompony sy ny manamarina ny teny zay ataony mpanompony. Ary raha nitako anaty baiboly dia tsy miova amin'izany mihitsy izy, tena tsy miova amin'izany mihitsy izy. Izy raha teo moa no ambara soratra masina hoe tsy miova omaly, tsy miova anio, ary tsy miova mandrakizay. Noho zany mitona anareo ao ny ino an'izao fanazavana endriko zao, ahafahan'Andriamanitra miasa,
ary afan'Andriamanitra manao asa lehibe eo aminao, eo aminareo amty andro androany zay andrenesanareo ay ity. Za tena izaho manokana tena resy lahatra ny amin'ny fiasan'Andriamanitra. Tamin'ity herinandro ity zao a de tafaresaka tamina mpanompon'Andriamanitra anankiray aho, de nijoro vavolombelona tamiko izy mikasika ny amin'ny asa anankiray zay any ambanivohitra lavitra be, ka na io pasteur io ary de mahatsapa sahirana rehefa mandeha any am'le toerana, nefa izy mampiasa motocross reny, mahatsapa sahirana, ratsy ny lalana. De zao no tantarainy tamiko, pasteur tsy misy fiangonana any ary tsy misy pasteur afaka apetraka ho any, fa mandeha le asa, mandroso le asa, ka ny fotra mahatonga le asa mandeha de le olona mihitsy mieno le totena ataonao rehefa mandeha ny totena ataonao amin'ny radio zareo. Ary be de be mihitsy no sitrana, be de be no natsapa famonjena, be de be no natsapa fanafahana. Ary zany no antony tokazero resy lahatra hoe na tsisy pasteur azy nalefa ko any toerana dia mijoro ny asan'Andriamanitra, mijoro ny fotoam-pivavahana. Ny any ataoko sisy de maniraka mpiara-miasa ao anaty fiangonana, diakona na ny olona mba andeha mangy tsindrandray an'izany ny olona amin'izany toerana zany. De vao maina paherialy izy hoe misaotra Andriamanitra, misaotra fa miara-miasa amiko anao, miara-miasa amiko anao ary manamarina ny teny zay toriko sy zay ambarako zany. Araky ny nambarako tamin'ny heriany ko de izao, tsy anganoangano na rirarira ny filazana fa misy niosina, tena misy niosina. Ary mbola misy hatram'izao vaninandro misy atsika zao tompoko. Ahoana hoy ny voalaza amin'ny Baiboly any amin'ny Deutéronomie any toko 1:20, toy zao ny voasoratra Deutéronomie toko 1:20 de vaketsika ny andininy 9:20 hoe toy zao ny voasoratra: ino zao mametraka fitahina sozina eo alohanareo anio, fitahina raha hoenonareo ny didiny Jehovah-Andriamanitra reo zay andidiko anareo anio, ary rozona kosa raha tsy hoenonareo ny didiny Jehovah-Andriamanitra reo fa ivily ala amin'ny lalana zay andidiko anareo anio, mba aleha ianareo ka anaraka Andriamanitra hafa zay tsy fantatrareo. Zany hoe tahaka ny fisiny fitahina avy any an-danitra, avy amin'Andriamanitra, mba hamety, mba hatsara, mba lavorary ny fiainan'ny olona velona eto ambony tany ity. De takizany koa ny fisina ozina eo amin'ny olona sy eto ambony tany ity, fa saingy zavatra mifanohitra amin'ilay fitahina no zavatra entin'ilay ozina. De tsy inona zany fa ny fiainana tsy mety, ny fiainana resy lava, ny fiainana mandamoka, ny fiainana mantekarana foana. Azavaiko aminareo am'izao ora andrenisinareo azy ao anefa fa na inona fahaizana sy fahindrena ananan'ny olona, na inona ezaka atao amahana ny olona entin'ny ozina, raha tsy lay ozina mihitsy no tapaka azy foana dia ny teo ihany ny teo. Tantara tsy miova eny foana ny tantaram-piainan'le olona. Eny na de efa lasa kristianina aza ianao, raha tsy lay ozina mihitsy, lay ozina mihitsy no tapaka azy foana de mbola ny teo ihany ny teo, tantara tsy miova eny foana ny tantaram-piainanao. Tsy vitsy amin'ny kristianina nge no mahatsapa fiaina tak'izany, ary tsy olona ray na roa na telo na dimy amaninina fotsiny no kristianina efa aneona tamiko, efa andresaka tamiko, fa tena maro be mihitsy lany fanahy sy vely fanahy mbola velona mihitsy ary zareo mitantara zavatra misy iainana. De rehefa avy mitantara moa de fantatry hoe le ozina tsy mbola tapaka na le ozina tsy mbola foana no fototra zany zavatra ratsy rehetrarehetra mitranga eo amin'ny fiainan'izany. Araky rehefa nambarako tamin'ny herinyany koa anefa fa tsy tongatonga ho azy fotsiny am'izao ny ozina, fa misy fototra niaviny tao. Ohatra fototra natonga ozina voalohany, lay niresako tamin'ny herina, ny fampotsampy, ny fampiasana ody avy any am-panandro na avy any amin'ny ladoany sy ho resana lavatsoa moa ny amin'iny fa efa nambarako. Fa ohatra faharoa matonga ozina ihany koa, lay taranaka mihitsy no efa misy ozina mitoetra,
ary zany ozona zany tsy mbola tapaka ary tsy mbola foana. Ohatra efa hitako ity tantarako aminareo ity, de mandeha nisy ramatoa anankiray zay niantsoa an-telefôna hoe pastera eto mambavaka fa nandositra omaly ny zanako vavy voina ambe folo taona. De nanontaniako hoe fa inona ny antony? Tsy zany pastera fa no anariko izy ny amin'ny tokony ho fitondrantenany ny tovavy, de tsy nafaly azy efa nanara zay lasa izy nandositra ary tsy miverina ntsony hatramin'ny androany. De eny ary fa de ivavaka ho azy isika afaka ny vitsivitsy, de mbola niantsoa ihany io ramatoa io fa tsy mbola noty foana ny zanany. De nampahery hoe matiko fa ody izy hoa satria efa nisy olona nangatabavaka tamiko fa very ny zanany. De aveo nivavaka ho azy de hitandray veo ny zanany, ka otaka zany no ataon'Andriamanitra ho anao ranabavy fa mino ianao. Tsy mbola nody ihany le zanany ary vitsivitsy ateorina mbola telefôna nandray le ramatoa de tsy noto ny zanany. De tateorina ihany de zao niteko taminy, mila mionamiko anao madama hoa, mila mionamiko anao fa misatra tsy mazava zany eo. De zao niteniny tao anaty telefôna ihany, za koa pastera matsapa fa ozona le izy. De gaga hoe ahoana moa ny olona zany ty madama ity fa ozona no natonga le zanany nandositra. Togafa ianao arapito fa mandray olona de tonga tao ambroko ity ramatoa ity. De nresaka teo zahay de to no tantarainy hoe ozona no fotra natonga zanany nandositra satria ono araka ny tantara eniny sofina. De ny reny be ny reniny, eno tsara hoe ny reny be ny reniny tam'zany fotoana zany ono mbola vao 12 taona teo eo rehefa no anariny ray aman-dreniny de nandositra. De rehefa tany bevoka zay vao noty tao an-trano de niteraka somatsara. De ny zanak'io reny be ny reniny io de asaiky zany daolo ny zana vavy rehetra teo amin'ny 12 taonany de nandositra niala tao an-trano. De zay bevoka ka hoe nanala zaza de maty, fa zay bevoka nalala verina dia verina somatsara ary afaka niteraka afaka nanambady tateoriny. De taky zany daolo nitaranakarehetra nifandimby ary hatramin'ny reniny aza ono de taky zany any koa no nitranga. De hoy aho tam'le ramatoa, ory madamo evelangeny nandresanao fampianarana torotena ataoko mikasika any amin'ny oziny e. De manina hoa tsy nitapanao zany oziny zany, tsy nofoananao tamin'ny anaran'i Jesosy. De zao no navaliny aho tsy nanam-po mihitsy apastera mbola misy an'izany eo amiko satria za efa nolotena ho an'i Jesosy. Io zanako nandositra io ako efa nolotena ho an'i Jesosy. Ny ray aman-dreniko tsy mbola nolotena ho an'i Jesosy. De hoy aho hoe normal raha niaran'izany izy. Ny ray aman-dreny beko tsy mbola nanolotena ho an'i Jesosy. De hoy aho hoe normal raha niaran'izany izy. Bebe ny mamanay tsy mbola nolotena ho an'i Jesosy tam'izany fotoana zany de normal raha niaran'izany. Fa zao efa nolotena ho an'i Jesosy. Io zanako vavy nandositra io efa nolotena ho an'i Jesosy. De tsy nieritreritra hoe mbola misy azany ozy rano teo amiko, fa izy nandositra zao vao tonga saina hoe tena tsy tapaka ary tsy foana zany le ozona zay efa nahazo ny reny be ny mamanay zay niteraka anay. De nampahery azy moa teo de fantatrany ny ataoko ny fonao azy de notapako sy nofanako tamin'ny anaran'i Jesosy le ozona. De nitsofoko rano izy aveo hoe mazava am'izay ny tantara tapaka ny ozona, foana ny ozona, ody ny zanakao. Akory zany magaga ny apitsony iny ihany nody le zanavavy. Sotra ny tompo lehibe nody le zanavavy ary tsy hoe bevoka akory izy tam'izay, nody ny zanavavy. Ohatra fatelo akeo na tonga ozona satria nozon'ny olona ny ray aman-dreninao na ianao mihitsy no nozon'ny olona satria ny zavatra nataonao na nataon'ny ray aman-drenao tany aloha tany. Indrandray raisin'ny olona toy ny zavatra maivana ny ozona notonon'ny olona ho an'ny olona anankiray na ho an'ny taranaka anankiray. Kanefa azadino fa afaka ny ho tanteraka ny ozona notonon'ny olona tompoko. Raisin'ny olona toy ny zavatra maivana indraindray
niozina notonon'ny olona ho an'ny olona anankiray kanefa azadiny fa afaka no tanteraka niozina zay notonon'ny olona mety hoe tsy eo no fantanterahana mety tsy ny apitso mety tsy afaka herinandro na ray volana akory azy fa mety any aoriana mihitsy ohatra tantarako aminareo ity ndre mandeha nisy tovavy anankiray tonga tao amboroko tena nanjonitra tovavy io efa nazoazo taona izy aloha takandreny fitentsika malagasy hoe akoho vombariky ireny izy raha niona tamiko tao sady mahidy hita hoe karaza le olona tena miady saina de zao no tantarany vehivavy io fitapitan'ny olona zay miaraka amin'ny foana hony izy ary mafy taminy de ity le lehilahy niaraka tamin'ny farany de nanao fifanana tsy haiko nandritry ny firitaona zay le fifanana narahana de izy no niatoko an'io lehilahy io namatsy vola n'io lehilahy io tany amin'ny fifanana zay nataony tsy teto Antananarivo fa ivelany tanànany Antananarivo ny karamana no fony nanoana n'io lehilahy io satria tian'io lehilahy io ary hitany hoe tia azy ihany koa efa nifametoko zareo fa ifanambady kanjo vita ny fianaran'ilay lehilahy vita ny fifanana tsy hita intsony le lehilahy nandao azy tanteraka le lehilahy hatramin'ny telefônina ary novainy tsy hita hoe aiza misy azy na aiza misy azy mafy tam'le vehivavy zany tena mafy taminy zany zavatra zany de zao ny tantarainy pastera ozina avy any amin'ny ray aman-dreniko ty mahazo ahy ity fa ahoana ho a fahafantarako azy ozy izy tsy hoe fahafantarako fa efa eny sofiko mihitsy fa niozon'ny olona ny dadako zany man fa ny dadako izy izy a de tena raha tsy tondratena tam'izany maditra de misipasipa am'ireo tovavy kely no ataony de mamitapitaka an'ireo tovavy kely reny de nozony reo sipan'ireo foana izy nozony reo sipandreo izy de tsapako hoe miatramiko zao le fahoriana amin'ny lafiny fitiavana fitapitan'ny olona foana ao a ary tena fitahan'ny olona faratapy mihitsy a am'izao fotoana zao izy izy de nampahery azy a de nanorevitra azy a de nivavaka ho azy a ary nitsodrano azy a am'izao sisy zao aza malahelo tsony ianao fa anana ny anjara masoandronao ianao tapaka niozina foana niozina zay nitonoiny olona tamin'ny ray aman-dreninao fa manomboka aminao dia depara vaovao ny fiainanao de ray natompo liavana angambany ray volana saro volantany hoany fitadiavako azy dia nifankaty taman'olona izy ary de sorana tompo fa dia vita fanambadiana ara-dalàna ara-panjakana tsara izy efa terako zareo am'izao fotoana zao tsy mahika tahaka ny taloha tsony ny vatany fa tena olona en forme tsara mihitsy satria tapaka niozina resy niozina de nivany ny olana teo amin'ny lafiny ara-pitiavana zay nisy teo amin'ny fiainana riavana ry-piainy malala ekena tokoa azy fa misy azany ozony zany eo aminao ary ray tam'ireo nambarako reo angamba no fotra natonga an'ilay ozina zao anefa vaovao mafaly tianao ny tompo Andriamanitra tompoko raha io am'ireo programa ny tompo Andriamanitra ny anafaka anao am'ireo olana nety ny ozina teo amin'ny fiainanao no zany dingana voalohany mba tonga anao andraha azy fanafahana amanomboka am'ty androandroany ity de ity aoko resy lahatra ianao areo ka anaiky ihany ko ny fonao fa Jesosy no mpamonjy ary izy rery ihany no mahafaka anao am'izao olana nety ny ozina teo amin'ny fiainanao zao na viaiza ny foty ozina io de zay ny marina ekeo fa Jesosy no mpamonjy ary izy rery ihany no mahafaka anao am'ireo olana nety ny ozina dingina faharoa ny fanaovana vavaka fifonana amin'Andriamanitra ataonao ho an'ny tenanao ataonao ho an'ny ray aman-dreninao na ataonao ho an'ireo ray aman-dreny benao raha ohatra ka avy any amin'ny ray aman-dreninao na avy any amin'ny ray aman-dreny benao iozina zay iolana nety ny ozina zay mahazo anao io raha ianao avy amin'ny nataonao moa no fototra
de mazava ho azy fa ianao mihitsy tokony anao vavaka fifonana ho an'ny tenanao. Mila famelan-keloka ianao ndray mandreninao ndray mandreny benao. Eny na de efa tsy ty ambony ty tany ity intsony azy fa efa maty de mila manao vavaka fifonana ianao mba le ozina tany amin'ny ray aman-dreny benao na ray aman-dreninao tsy anakery aminao intsony io. Eto de mahatsiaro tantaran'ndry zanak'Israely a zao ny teniny any boky fitoman'ny Jeremia any nanotany rasanay ozy izy tsy ty intsony izy fa zay mivesitra ny elony. De raha vakina moa le tantara dia nanao fifonana mihitsy ry zareo mba amela heloka azy Andriamanitra. De ianao ihany koa zany mila zay famelan-keloka zay ka amin'ny alalan'ny vavaka mandohalika arahana fifonana no azahoanao famelan-keloka. Dingana fahatelo, tsy maintsy tapahana sy foanana amin'ny anaran'i Jesosy iozina zay nhita tao sy nitapetra taminao io mba tonga an'le olana nentina na inona karazana olana ho foana tanteraka tsy hita eo aminao intsony. Noho zany tsara aminao ny mahamonjy fotoam-pivavahana arahana fanafana na hoe arahana délivrance ho anay fiangonana refy androrakely moa dia manao fotoam-pivavahana mihitsy izahay ary fotoam-pivavahana arahana fanafana na hoe arahana délivrance no ataonay. Eno tsara nge ny programanay isika ny alahady ohatra io voasoratra io de miditra ny efatra izahay. Fidirana voalohany amin'ny 7 ora maraina, fidirana faharoa amin'ny 9 ora maraina, fidirana fahatelo amin'ny 12 ora maraina ary fidirana fahaefatra amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Fa le fidirana voalohany amin'ny 7 sy le fidirana fahatelo amin'ny 12 amin'ny fotoam-pivavahana amin'ireo zany no spécial fanafanana délivrance. Tena nininay natao mihitsy hoe fotoam-pivavahana spécial fanafanana délivrance le izy satria nitanjo anay de hoe tsy andalo fotsiny takany ny taona rehetra nisy hatramin'izay ty taona 2024 ity fa am'izao taona izao zay rehetra mangetahita ny famonjen'Andriamanitra tia hita ny herin'Andriamanitra miasa ny rinay de hoe mba ho afaka tokoa izy ho afaka amin'ny ozina sy ny olana nety zany ozy zany teo aminy ka de hoy aho hoe manasa anareo zahay. Zay nisosokevitry mianay tongava mihitsy mamonjy fotoam-pivavahana zay ataonay tongava 7 maraina tompoko raha ohatra ka possible aminao zany na hoe tongava miraika 10 ora fa ahasoanao zany. Le fotoana amin'ny 7 maraina kosa le fotoana faharoa sy le fotoana fahaefatra amin'ny 2 ora sasany iny zany fampianarana ten'Andriamanitra no ataonay fampiorenana fampijoroana ny mpino mba hitoetra tsara ao amin'i Jesosy. Fa lay amin'ny 7 ia averiko indray sy lay amin'ny 12 no spécial fanafana na spécial délivrance. Mino fa zao ny fotoanan'Andriamanitra amonjenanao anafananao aza makatakandro aza vela hoe isy zavatra ratsy indray mbola hitrango amin'ny fiainanao na hoe isy famatorana mahery vaika kokoa ety miozina ho anao zay no voatogasaina aza vela hitondra fahatantoko ho anao izy voatogasaina fa de zao ianao mandreny teny Andriamanitra toriko zao de tongafa tompoko. Ny andavanandro moa talata sy ny alakamisy voasoratra io ihany samy manomboka amin'ny 2 ora sasany de misy ny fotoana fotoam-bavaka arahana fanafana. Zay zany tompoko no afatra netiko anareo tamin'ity androandroany ity fa ivavakantsika am'izao fotoana zao ivavako anareo aho na de misy ary ny elalela tany de matoky fa hiasa amin'ny alalan'izao vavaka ataoko zao a ny Tompoandriamanitra hiasa izy hositaniny ianao zay marary na inona fiseho'ny aretina ho vonjeny ianao zay manana olana ary ho tapatapaka ny ozina ka dia apetrao ny fonao ny tananao raha afaka mandohala keo de mandohaly mihitsy a hivavakantsika tompoko. Ry Tompoandriamanitra rainay mahalala rainay masina zay eny an-danitra misaotra anao zahay no zao fahavelomana no menao anay zao ary misaotra anao ihany koa no ny fahafana nandreny ny afatra nentin'ny mpanomponao tamin'ity androandroany ity. Mino Andriamanitra fa sitrako tena sitrakao miamonjy ny olona rehetra zay nahita sy nandre ny afatra nentin'ny mpanomponao androany
koa dia manonona ny famindram-ponao ao ho an'ny olona tsiray avy, manonona ny famindram-ponao ao ho an'ny rehetra, ka dia avy alao heloka izy. Na inona fototra na tonga ny ozona na sy toerana teo aminy dia avy aloha ny heloka izy ireo, avy aloha ny fahatsony izy ireo, manomboka androany zay rehetra resy lahatra ka mino an Jesosy, mandray an Jesosy ary manaiky fa Jesosy no fototra ny fanafahana. Manomboka androany dia hovonjenao zany olo zany, ary amin'ny anaran'i Jesosy tapahako sy foanako ny herina ozona, ary ny olana zay nentin'izany ozona zany esoriko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny mara rehetra sy traniko amin'ny anaran'i Jesosy, vonjeko amin'ny anaran'i Jesosy. Omenanao Andriamanitra ny dera sy ny hatsara ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy mpisaotra tompo. Halleluia, amen. Zay zany tompoko no afatra nentina ho anareo tamin'ity androany ity, ka dia mirary anareo ahita fiainana vaovao, atsapa-tantara vaovao amin'izao taona diavintsika izao. Ny dera, ny haja ary ny voninahitra atolotra ho an'Andriamanitra ray, zanaka ary fanahy masina. Omena voninahitra ny tompo. Amen. Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharana iarana fiangonana Refy, Androndrakely.